Salama dole. Betsaka zany nareo a no te iadievitra sy fanome hevitra mikasika ny fomba fijeriny mikasika ny zava-nitranga omaly tamin'ny fisamborana ny andriamatoa andriatongarivo de anao video zany mba ahafahantsika mifanakalo hevitra amin'izy fa raha ny hevitro manokana sy fomba fijeriko a de hoy aho hoe hatramin'izay nisy ny Madagasikara mbola tsy ary nahitana inona moa zany tsy fanalandalàna sy fambaniny toetsaina mihitsy hatramin'izay hatramin'ny na Madagasikara raha tsy amin'izao fotoana izao amin'ny fitondrany andro rajoelona amin'izao fotoana izao a ny tena nahitantsika zavatra tena tsy azo etretina akory tamin'ny talotana tamin'ny andro ratsiraka tamin'ny andro tsiranana tsy ary nisy ohatra izao hoe ka de hoy zaho hoe zao sisana farany firene tsika de ny azo atao de na mitsoaka miala ny firenena raha mahita hevitra na de mangina ny vava de mijanona fotsiny satria tsisy azonao atao satria tonga amin'ny fotoana tena farany mahambany indrindra na amin'ny lafiny toetsaina na amin'ny lafiny tsy fanalandalàna resaka toetsaina angamba no nidirako voalohany possible ve tamin'ny androndravalomanana na tamin'ny androndratseraka tamin'ny zafalibe raha hoe misy ministra ohatra nyreny lalatiny ireny hoe tena skandale après skandale resaka inona moa zany ny zatra tantarain'ny andrea tongarivo a mikasika ny malversation amin'ny resaka BDB zany namoaka fotsiny izy tao mikasika hoe carburant ahoana nyfandehana de mbola BDB zany raha tia nytenenina fa tsy nana fotoana izy de enana zany rehetra zany de avy eo skandale ny hoe ny saingynanambady ny fampiritarita sy rehetrarehetra nefa de mbola akaiky de akaiky ny filoham-pirenena tsy possible zany tamin'ny andrandravalomanana tsy possible zany tamin'ny iza moa tamin'ny any tany aloha tany tamin'ny androratsiraka resaka inona moa zany moral point de vue moral hoe ministra akaiky ny filoa mbola tsisy koa zany directrice de cabinet na présidence zany migadra ny ivelany tsy ary nisy zany de resaka voalohany a mikasika ny fambany toetsaina sy firefarefan'ny toetsaina Madagasikara amin'izao fotoana izao a afaka maly fotsiny resaka natetexe ermiki e iantakely ersaida e avy eo erbig amji e fanompana andala sy rehetrarehetra ireny a tsy ary nahitanao an'izany tamin'ny artista taloha ta Madagasikara hoe iry maleo ve nareo efa nafantatra ny vadiny i maleo na sipany dama na retsimbazafy ny skandale na eritianjama na tsy haiko iza daolo ny artista rehetrrehetra herbodo heripopy ahitanao zavatra ohatra zany tsy possible mihitsy zany a tamin'ny Madagasikara taloha kely fotsiny fa zao tsika tonga amin'ny Madagasikara tena fitetaka amin'ny tany a tonga amin'ny Madagasikara farany ambany indrindra amin'ny toetsaina de avy eo resaka lalàna ny resaka rehefa avy eo tsy ary nahita an'izany nareo zavatra skandale tena ambany fa mango atsy de fampitabatabatsy mety tsy nisa agnamo amin'ny facebook a fa impossible zany a nietriretina an'izany tamin'ny andron'ny rambao sy eliana sema a na ery vola sinoro na ery nivoanio a na ery izy any vetsonandroy azonao etriretina ve zavatra ohatra zany tamin'ny androny na tsy nisy ara ny ina moa zany ny media d'ailleurs koa moa zany eo koa ny tsy fahaizana mampiasa la facebook mba to zavatra rehetra io avoaka direct miady amin'ny ana misorotoka anao mamo anao de manao direct dara tsy nisy mihitsy zany taloha na hoe ohatra ny hoe andeha tonga arivo manao reglement de compte amin'ny resaka ina moa zany amin'ny facebook a tsy ary nisy mihitsy zany fa ambany be Madagasikara amin'izao fotoana zao tsisy lava anazy tsony a le toetsaina gasy amin'izao fotoana zao tsisy lava anazy tsony satria le fitondrana no mahatonga an'io le fitondrana efa tsisy lalàna tsisy enatra tsisy ninina tsony a de zay mahatonga an'io inona moa mahatonga ny misy manometsiny hoe inona ny antony risany andrea tonga arivo ao mikasika ny exany mikasika ny izy moa saida sy retrretra mainona izy mitimiresaka an'izany amin'ny facebook satria hoaizary izy natononinao daholo ny afera rehetrretra maloto nataon'ny lalatiana BDB ananan'izany dossier zany ananan'izany de maninona izy miresaka amin'ny facebook satria
tsafaka makaizy satria tellement le firenena tsisy lalana tsony fanjakan baro total fa sady fanjakan baro no fanjakan terroriste wiser izy matu izy miafana mandeha amokan zareta zany normalement ke zany raha tamin'ny andro talo kely fotsiny tamin'ny andro talombola nisy bianco tamin'ny andro talombola nisy fitsarana mbola mandeha tamin'ny andro talombola nisy lalana mbola mandeha mbola misy miaranila mbola misy zandara tamin'ny andro taloha de possible zany hoe zoso rotro izy hoe iresaka nisaraka amin'ny lalatiny de nresaka any amin'ny zandarmany izy hoe zoso dolonga anatin'ny lalatiny fa nareo ve amin'izao fotoana zao ve raha andeha nitory amin'ny tribunaly izy moa anga andeha tonga arivo de isy valy any amin'ny tribunaly ny zavatra toriny any ka tsy izy ndray ary ny gadra io hitanareo deja tamin'ny izy fotsiny izy ny tenany fotsiny tambola nambadiny lalatiana nisy détention d'arme illégale nisy fitifirana olona ina moa zany tentative d'homicide homicide volontaire nga izy moa ny gadra satria mbola vadiny lalatiana izy tamin'izany fotoana zany fa rehefa tsy vadiny lalatiana izy a de iny izy vao miteny izy de tonga de migadra zay le izy ka manina ny avoaka amin'ny facebook le izy satria oaiza raha le olona tsisy tsony tribunal tsisy tsony lalàna tsisy tsony ny azono angatana zany ralina zany ahitana zany lalàna zany raha tsy amin'izao ina moa zany andro ny andro rajoelona zao zay mbola kasainareo rehetrehetra hoe mbola verina andro rajoelona rehefa firenao a tena fitetaka amin'ny tany lasaka toetsaina fitetaka amin'ny tany resaka lalàna tsisy lalàna tsonitsonitsonitsony mihitsy eretinareo raha ohatra ny resaka izy mikasika ny resaka carburant fotsiny tikeny carburant fotsiny misy ankety ve nandalo ve o ahoana maro zany fandehana zany nisy fametrahana question ve tsisy an'izany de zareo aminany scandale tamin'ny raha isa voatoninao ny secrétaire d'état ny justice voatoninao ny ministère ny fitsarana voatoninao ny juge voatoninao ny procureur voatoninao ny sénateur a tamin'ny teny raha isa tsisy resaka tsisy anke tsisy nininina de tonga am'izany toerana zany tsika am'izao fotoana zao a de amiko ny tenina avao za hoe zay sisany nafarany madagasikara potika tanteraka madagasikara zay manana hevitra fahanina mitsoka mivoaka indana mitsoka fa tsy avitra tsony io raha mbola iandro rajoelona sy le akama ny voaka eo a tsy avitra tsony io tsy avitra tsony io a raha ohatra tsy afaka mitsoka tsy afaka makaiza de tsisy afa-tsy mitomany angama sy ny azo atao fa raha zao ny tany firenena misy atsika zao a mbola tsy ariso ohatra zao atamin'izay tamin'izay de eo amin'ny resaka hoe tsy fanaran-dalàna raha nisy ara ve ny fisamborana ninga ndretoko arivo de oblige ve nyina moa zany polisy na ny zandarma anao forcing any an-tranony amin'ny andro alina oblige ve ka na terroriste na criminel enjehana no atao ohatra reny azo natao na convocation hoe misy raha raha tadiavana azy convocation de tonga any izy na tsonga izy raha tsy tonga any izy de lainy mi zandarmana na lainy miaramia izy moa polisy any de en plus ny zany a raha misy ara ny mandat de perquisition na misy ara ny mandat d'arret hoentina avy any avy amin'ny procureur io mikasika anao a de azo natao a inao zany nandondona de hoe voay polisy de manina mirefidrefitra ohatra reny ny basy nefa misy akizikely mampalahelo kely ao an-tranonao de reny basy reny eo a le tsy fanana mahambany niveau be any polisy zandarma tena tsisy formation na e tsy manana formation zany de manao anao fatany na efa entinina moa zany ny irahany olona izy irahany olona izy a matahotra izy a tsy manana décision ntsony izy a tsy manana recule ntsony ny polisy zandarma de manao anao ohatra ndreny le tao mamasina tamin'ny maly maninona izy ny tifitra au bout portant le rangah iny za zavatra ohatra reny ange tena manko de formation na tena mamondrongony na mambo na entin'ny abadona tanteraka de manao an'ireny de na tsisy fialatsiny amin'ny lehibeny tany hoe mialatsinyna ohatra zao fa nesy incident a misy fanapaha-kevitra ho raisinay tsary ny tenin'izany iny lehibeny polisy na reny colonel tojo zany reny mbola mibezesta ihany a nefa zay fa bavura tena mamenatra reny eran'izao tojo zao zany mamenatra reny tsy voafehinao le izy tsy hainao le asanao a de tokony na i colonel tojo na i préfet a na i segny tokony mialatsinyna manazava hoe andray andraikitra zay a am'ireny zavatra tsy mety reny tsy mila rendre compte ny manapahefana am'izao fotoana zao zay tiany ataony io zany
Ani sunt tena, ca nisi fila kuna polisi ne, ca sosoze na tunga nine. E, că ina mune tsona we, rambulak sinyantra ne tsona we legitim defansa. Sini, reaction proportionnée ni sandara da zambresa kansan. A zambresa go sakia, nisi nandaka polisi, tona nisaka polisi. De anul la tira o poporta amni tia cum na balaka otsui na ina muzan na grenad lacrimozen ne tot din na le mapasa le fitaovana la tsaiko re ha de am stie sotra ne ona ra ora tik an danger le maramila na kray normalement mis maramila mar pe o mis andar ma firo de rota lavna na kray de tsaso to ve ni tavo na pantsasa na nakana pantsafa na komba tutul fa de votet sa mantsi i tifotatroren fa ti tsain le asany tsy maîtriseny sa tsisy lalana tsisy discipline tsisy chef satria na ny chefonjareo ara mikosone le zavatra otren de sentien koa aleo miova firenena fa tena ambany loatra fitetaka amin'ny tany loatra satria fantatry reny olo reny koa fa tsy anometsiny anazy ny chefony zay zavatra ataony eo nanompo reny olona ina moa lesy nanompahnao amreny amin'ny ny olona eny amin'ny anynetsy inona ny samborana ny ina moa zany ny depute atohatra ny alika atsipy atoraka inona no atanaovana an'ireny satria tsy fisinsaina tsy fisinsaina romotra be fotsiny avy any de anina satria raha ohatra hitany firaminana tongavana eo a hitany firaminana iza manao kasy de tazomina le manao kasy mbola misisy tsy samborana izy de hoentina any fa maninona ny atohatra ny lambo ohatra an'ireny ny olona fitsakisana ohatra ireny satria fantatrareo fa misy ny impunité hoe tsy ina moa zany tsy voarakaraka ny lalàna izy a tsy bedy izy a mety ny sefony mihitsy no manome moral zatra reny o zao ny atao manenganiny raha vao misy ohatra n'izao sosozao na tena tsy fahaizana tsy voafehny sefony tsy fahaizana fa le fiarovana azy le tsy mamalazava mihitsy hoe mialatsiny ny ina moa zany gendarmerie fa tena tsy mety ny zavatra ohatra zao a diso zay tam'izao a tsy proportionné ny zavatra natao tsy voafehny ela izy jamais ah de tsyreo zao a détention arbitraire any izy moa député fetra olona en plein session parlementaire tsy manana droit mihitsy ny polisy a na zandary isambotra azy ampigadra azy a de en plus n'izany tsy azo vangina akory fa ny dokotera ny afaka mangy any zany hoe tsy rarahany mihitsy ny lalàna ny immunité parlementaire tsy rarahany mihitsy ny lalàna procédure fa isamborana ny député a tsy zavatra rara iny mihitsy lalàna zany eo tamin'ny député fetra eo maly any io maly any io defa nahitana zany rehetra zany reo tifitra à bout portant a tsisy resaka tsisy famaizana tsisy hoe a io fa suspendu atya france ty raha vao misy ny bavira policiera de tsy france moa fa tia suisse na tya amin'ny tany misy olombelona amin'ny tany misy fanahy a de raha vao manao connerie na misy bavira policiera de suspendu aloha de misy ny enquête misy ny polisy de polisy madagasikara zay tiany atao io zany teniko teo aleo mitsoka raha afaka mitsoka fa matimaty fotsiny any matifaty fotsiny amy tsisy dikany de zareo zao na tsy maly tsaradalàna ny samborana ny député fetra tsy mila mirandy raconte tsy mila manazava amy lahy tsy mila nininina fa tonga de zay fotsiny izy de zay de zareo resaka lalatiana aiza ny skandala ohatra an'ireny hoe ny fiainanao mitsikafona nefa anao ministra de tsy midémissionne anao a tsy fiainanao tsikafoka amy singa manambady nanao kolokolo nanao andro sosososao misy trano amina milliard zetraretra tsisy resaka satria tsisy tso ny lalàna amin'ny andro anjelona zao tsisy lalàna ka inona moa zany no tavandray ny gasy amin'ny amairana rajoelona eo inona tavandray ny gasy hoe ampandroso aingana fampandrosoana aingana zay le izy hoe madagasikara tsy maintsy mandroso tsy maintsy mandroso amin'inona raha lalàna raha tsisy fanjakany baroa ve de androso amin'inona fa matoy ny olona mandroso a de ara-dalàna daolo ny discipline daolo mipetraka daolo ny olona zavatra rehetrretra matoy ny olona mandroso raha manamboatra trano ary io raha manamboatra trano ara tsisy hoe azary angah manambola de zay tiako atao a sa manao zay revy de anao anangananongana bibildina be ary fa ny olona hoe mba hatsara ny tanàna de atao ohatra zao chalet daholo ny apetrakitsika de tonga ny touriste tonga ny olona makasary satria ara-dalàna daholo rehefa chalet ty de chalet daholo daholodaholodaholo jereo ka fampandrosoana inona moa zany no possible
raha tsisy ny disiplina, tsisy ny lalàna, didiny be sandra, zany ve de fampandrosoana inona tadiavin'ny andro rajoelina sy nareo le miandro fampandrosoana io, fampandrosoana inona. Androso amin'inona firenena bordel, firenena bordel, androso amin'inona. A jereo inona moa zany tantarain'ny olona ny zavatra ataon'ny lalatiana. Raha ty zany a misy skandale ohatra zany a de demissionna ny olona. Jereo any Portugal any premier ministre po portugais afaka mali ny demissionna satria nisy soupçon na corruption. Hoe nisy soupçon fotsiny na corruption premier ministre tonga de demissionna. Ary ty jereo zavatra skandale mikasika ny imbiky asorona amin'ny plasiny fotsiny de vita skandale be tsisy anketsy tsisy nindrindra ka mampalahelo a ary tena mamparary ny fo zavatra mitranga ao misy akisy ohatra any mitomany a de popoaka basy inona moa anatina popoala basy inona pour quelle raison zany fampiasana basy na fampirangaragana basy zany a de efa cas de force majeure bo misy olona dangereux ao a misy terroriste ao na misy criminel dangereux ao a de amizao fotoana zay no malangana basy fa tsy apoaka akory ary fa manena popoaka le basy satria tsy fatiny tsy haina akory ny fampiasana an'le basy ary tsy manaraka reglement tsy manaraka procédure izy satria bordel total matoa bordel total satria le mpitondra any ambony tsy zavatra fantany zegny le izy rehefa tsisy zavatra fantany any ambony a de manaonao foana daholodolodolo ny rehetrarehetra fanjakany barò de mampalahelo kely hoe tena reny ve arrestation na misy problème na divorce ve de ohatra reny fa tena marina tsy terroriste akory na criminel dangereux iandray tonga arivo fa dangereuse amle fatiny hoe manana document tiany avoaka de voatevitsy matsy samborona par tous les moyens anakarana zay zavatra zay satria ina moa zany a tombontsoan' olombity tombontsoa professionnel personnel de azo alefa ohatrany aliky reo maramily reo ndana sambory re ndana sambory re araky nyteneny andre toko arivo hoe oe manao intervention na mampiditra olona any ampigadrana na manalo na pigadrana tsy vita tantaraina daolona izy a fa tsika tonga amy fotoanany gasy a madagasikara ambany indrindra atrazay hatramizay mbola misy mino veo mandroso madagasikara mbola misy mino raha ohatra nyireny situation madagasikara jereo tsy isankety akory mikasika ny polisy nytifitra beauportant misambotra ohatra ny lambo misambotra ohatra ny alika ampidiry rany ny prison tsisy fanazavana sisy ninina de tena ao zaho hoe mampatahotra de mampatahotra tena raha azo atao de tena tsy makany tsonotsony mandrakzay mandra fafaty fa tena dangereux loatra e dangereux tsy ary nisy an'izany ny tao madagasikara atao hatramin'izay nisy lalàna any tao madagasikara fa zao ve tena azony sady fanjakany barò ny fanjakany terroriste terreur angereny e de hitanao le fitany lana hoe TGV milahatra ny ambadika rey de tsisy maramila na ny ray tsisy zandarina fa aseho ny fitondrana mihitsy hoe zay mafy be aseho ny fitondrana hoe tsy refeso mandidy izy aseho ny fitondrana mihitsy hoe anazy ny lalàna zay tiany ataony amin'io zay tiany gadraina gadraina zay na misy manao eloka setrahetra ara rehefa akamany olany tany lala tiany io a de arovany atramin'ny farany zay le izy.